Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara misakafotina rehetra. Tolla manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tolondule, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy lefy izay tiavanao azy. Mateza Toll ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Indray tompoko lasy tompoko vavy no androsoanao tokantranonao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovaon'ny LJD amin'izao takariva izao. Asaina ampitiavana ihany koa anao anaraka ny fampalalam-baovao hatra amin'ny farany ho an'ity takariva ity. Indreto ireo songadim-baovao. Nisy ny mpianatry ny ENS ampifiloandroany nakatona ny ENS Antananarivo araka ny naoty navoakan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Fatafapetraka eo anivony antenimieram-pirenena ny tolo-kevitra mahakasika ny fitsipahapitokisana ny governemanta solombavam-bahoaka misy 500 no nanao sy ny izany. Vaovao any amin'ny faritanin'ny Toamasina any kosa indray, lehilahy miisa 7 no voalaza ho nitondra taolam-paty miisa 7,700 mahery. Efa hanomboka hatramin'ny pitsiny andian'ny fahatelo ny hetsika web colchorum etsy amin'ny plaza ampefilo. Ho an'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, 3 volana latsaka taoriany nafatesan'ilay tovavy Kurte Masha Amini miamafatra ny hetsim-bahoaka any Iran. Ampam-bavao isan'ny hoarahintsika ato anatin'ny LJD ireny notanisaina ireny fandao idirantsika vetrany alaina. Nakatona nanomboka androany ENS ampefilo hokaroina ary hoakarina kôdis kosa ireo mpianatra nitarika ny fitokonana tsy nahazahoana lalana araka ny naoty navoaka ny ministeran'ny fampianarana ambony. Raha hoan'ny androany kosa nefa niditra tamin'ny andro faharoa ny hetsika ny mpianatra ny hamafy ny hetsika raha hoarina ny tamin'ny omaly naharitra tapakandro manontolo ny torabato. Mbola tsy nivaly ny fitakina nataondreo mpianatra izay no antona nampifisana ny hetsika androany ho fanairana ny fitondram-panjakana. Atahorantsika ny angim-bavao makasika izay arahantsika amin'ny daholo farakotiniaina. Mpianatra 4, polisy 2 ary olon-tsotra iray no naratra vokatry ny hetsiky ny mpianatry ny ENS ny maraina teo. Misy fiaran'olon-tsotra nambalo voatorabato ihany koa. Tsy nisy voasambotra. Naharitra tapakandro tontolo ny torabato nataon'ny mpianatra. Niraradraraka ny bomba mandatsa-dranomaso tapaka tanteraka ny fifamoivozana teo amin'ny rond-point ampefilony maraina. Nangataka ny ministry ny fanabezam-pirenena ifanatrika amin'ireo mpianatry ny ENS ifampidinika mahakasika ity raharaha ity. Ianareo tompo, araka izao efa tazanareo zao a, ny tolona ny fototra voalohany androsoan'ny firenena, izany hoe izahay efa mpianatra magaga tena tsy misy firarahinanay mihitsy ve? Inona moa zany zao no tsy atongavan'ny maininay eto amin'ny negosy aminay? Firy zay metapy efa narahanay a mba ienona anay nefa tsy misy firarahiana. Tsy maintsy miafara amin'ny rapport de force tompoko ny zavatra rehefa tsy misy firarahiana satria izay ko ihany koa nanabeazana eto amin'ny firenena, dia zay ve le hampita ty aminay? Tsy tianao an'izany mihitsy zahay. Tsy misy manam-pahendrena noho mpampianatra izany, saingy noho le zava-misy tompoko a, dia voatery izahay manao hetsika. Nareo ve fantatsareo tsara angambany tsy normala mihitsy mpampianatra izany dia grève satria sady manam-pahendrena, zany hoe sady mpampita fahalalana mpanabean'ny vahoaka malagasy. Izao le zava-mitranga mantsy izahay a, efa nomboka 2021 nitaky décret 2019 21 no nanamafy ny décret fa efa ela ny décret
nitakina tsy misy valiny any hatramin'izao 2022 tsika izao nariary ny fitotongana ny sehatry ny fanabeazana aina ho tafiditra anatin'ny politika azy izany raha ny nambaran'ireo mpianatra apetraka anjorombala tanteraka ny sehatry ny fanabeazana raha oharina amin'ireo rafitra hafa ho izy ireo ankoatr'izay nosokajin'ny mpianatry ny ENS ho fanambaniana azy ireo ny fikasan'ny fanjakana anafatra mpampianatra any ivelany 45 zorony any tamin'ny 2021 izany hoe décret makasika ny recrutement systématique izay ilay takinay gaga nefany toatriny hoe ariraria ilay zavatra otriny hoe famonoana hafy fotsiny ngamba ny ataon'ny fitonany satria mirecrute izy fa tsy arakaraky ny isan'ny olona mivoaka no mandray poste zao manko ilay fanontaniako asa hoe izay mihitsy fa tompo sanatrian'izany ilay politika asa hoe izay mihitsy fa ilay politika sanatrian'izany hoe fitehana ny fampianarana sanatrian'izany ve hoe mba misy anaovanareo zay tianareo atao amin'ny fitondrana sanatrian'izany tsisy satrinay izany a fa tao gaga ihany izahay satria nahoana izahay tompoko a vetivetyvetivety izahay tompoko a magaganay inona moa zany sao ny antony anafarana mpampianatsa ny ivelana tsy nisy dikany ve zahay eto tsy nisy dikany ve zahay eto voankasiky ny hetsika avokoa ireo rehetra nandalo teny amin'ny faritry ny ENS sy ny manodidiny tamin'ny sivora maraina teo eo no tapaka ny lalana malalaka amin'ny fanehoan-kevitra ny rehetra saingy tsy maintsy mirotsaka an-tsehatra kosa ny mpitandro ny filaminana rehefa manohitohina ny filaminam-bahoaka ny hetsika efa nahazo fitsaboana sahaza azy avokoa ireo naratra vokatra ity hetsika androany ity raha ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy pirenena manakana ny fanehoan-kevitra fa kosa raha manohitohina ny filaminam-bahoaka na fifamovizana zany a dia tsy maintsy zay ny atokisiana eto a mpitandro ny filaminana eto Antananarivo nyzavatra nitranga androany a dia hitantsika angamba reo deka rehefa ohatrany tamin'ny omaly ihany a ma misy zavatra zay tsy mahafalanzareo ataon'ny ENS zany dia efa tonga moa zay dia nazarana lamy satria misimisy ny fibanana ny lalana fitoahana vato maro be dibe avao anatiny ao a dia tsy maintsy natao zay satria tsy possible mihitsy hoe tapahnao anatin'ny atin'ny ray na atin'ny roa ty lalana ty zay fa misy fizay bahoaka zay efa mba manomana ny farany taona koa amin'izao fotoana zao dia zavatra dega misy teo zany a ministère de anakiray voatoraka anazy fahasimbana misy fahasimbana misy ihany koa mpandalo voatoraka misy avyty amin'ny polisy pirenena koa anakiroa voatoraka avy ao amin'zareo koa misy naratra zay samy fanindreo mpitaly daholo ankoatry ny hetsika isan'ny niteraka resabe ihany koa ny fanehoan-kevitry ny ministry ny fanabeazam-pirenena atao amin'ny tambazotra antserasera makasika ny hetsika nanao hoe milamina ve ny eritreritro raha ity raha misehita sary mipaingotra eto ambany eto ity no mampianatra mampita fahendrena sy fahalalana amin'ny zanako maro ny nandray ity fanehoan-kevitra ity ho fanaovana tsinotsinona sy fanamelohanan-kolaka netsika ny mpianatry ny ENS nankatona nanomboka androany moa ny sekoly araka ny naoty navoaka ny ministera miatra avy atrany izany ary tsisy ny fiovana mandra-pivoaka ny fepetra vaovao mahakasika itsiraraha ity ny amin'ny toeraraha-pirenena kosa isika amin'n'ity agnom-baovao manaraka ity valo ambin'ny efapolo ora taoriany nametrahana ny taratasy fangatahana anao ny motion de censure no nolandeha ny ady hevitra sy ny fanapahana ny fitsipahapitokisana manala ny premier ministre sy ny ministra tantaniny efa ny amin'ny roa maritra io taratasy fangatahana io raha ny vaovao araka ny fivorian'ny solombavam-bahoaka androany dia nahemitra ao amin'ny fahefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao indray ny fifanatrehan'ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka izay tokony anomboka rampitso alakamisy mandehanitra isakiny amin'ny antenin'ny eram-pirenena fa efa misy olona mizara vola mividy ny vatony ireo solombavam-bahoaka andao arahantsika ny fanam-baovao makasika izay isy ny fitsipahapitokisana mahery ny zato ireo depute efa nanasoniny amin'ny rosoana amin'izany tamin'ny roa ora sy sasany tolakandro raha dimy amin'ny fitopolo miampy sony iray no ilaina farafahankely ny mahakasia izany efa tafapetraka eo anivon'ny biro maharitra ny tolakandro teo ihany ny taratasy mangataka io motion de censure io efa nampilazana ny mahakasika izany ihany koa ireo olona voankasika ahitana ny premier ministra ny saint christian sy ireo mpikambana ao amin'ny governemanta
fandrefapolo ozy aoriana nametrahana izany no irosoana amin'ny ady hevitra ny zoma izao raha ny fantatra no isian'ny fivoriam-be misokatra ho an'ny rehetra ela no ny andrasana ity fanapahan-kevitra ireo depute ity ho an'ireo solombavam-bahoaka timo efa nanaitra hatrany amin'ny anaovana ny fitsipa-pitokisana rehefa tsy vonona anova governemanta ny mpitondra izy ireo inona ny zava-misy nametraka fanontaniana hoe izahay ve nanao sonian'izany ho fitsipa-pitokisana zany a eniny valiny satria araka ny teniko ity izay no nanao antso voalohany amin'izay hoe tokony isy ny fitsipa-pitokisana tokony hiezaka kokoa ilay governemanta fa tsy araka ny fampanantenana izay natao ny filoham-pirenena tsy araka ny resaka izay natao ny zavatra tanteraka dia misy ny tsy mangarahara tsy misy ny état de droit marobe ny zavatra tsy mandeha araka ny tokony ho izy ary tokony andraikitra voalohany amin'izany ny governemanta dia izay no mahatonga anay hoe anisan'ny voalohan-dohany mihitsy a ny avatia amin'ny vondrona parlementaira tim izay nanao sonia izahay rehetra lany tamin'ny anarany tiako madagasikara latsabato raika amin'nyzato no ampanan-kery ny fitsipa-pitokisana izay tarika amin'ny fanalanan'ny praime ministra tonga teny Tsimbazaza ny saint kristian rehefa nampanantsonireo solombavam-bahoaka nisy ny fampidiana ny katitrano nataon'izy ireo omaly nitarika ny fampiantsoana azy ny orana arabola teo anivony anteny miram-pirenena latsakakaterina firenena mijaly nyvoaka malagasy ny kitabolam-panjakana tsisy tsony tsisy volantsony satria raha tsy tantana zay fanapa-kevitra raisin'zareo tsy fanapa-kevitra manipidibola fa fanapa-kevitra mamoaka vola tsy mamoaka vola ho an'ny vahoaka fa mamoaka vola ho an'ny olombitsy donc zay ny mahatonga anako manentana ny solombavam-bahoaka mandeha ny resaka teny amin'ny ante amin'ny ara-pirenena fa misy amin'ireo depute no tsy mbola samy manasoni ny fidirana amin'ny motion de censure misalasala andray ny vola zaraina ity siosiondresaka ity izay no disoniny solombavam-bahoaka IRD Naivo Raolodinina tsy avy any filo ny antemiera-pirenena irery io fa izy moa ny filo eo a fa efa feno kapoaka ny depute rehetra io fa ny anay rehefa tsy mety de mijoro izahay ka tsisy resa-bola zany eto zany mitondra sony ireny tsisy renao ndre tsisy resaka zany eto fa minonahy fotsiny zany fa na inona io na inona io sony efa complet efa tratra ny etapy de ny etapy faharoa latsabato ankoatrio miparitaka ity lisitra ity ahitana ny anaran'ireo depute itsipaka indray ilay motion de censure efa miroso anarana solombavam-bahoaka fito amin'ny dimapolo amin'ny iraika amin'ny dimapolo amin'nyzato no hita ao anatin'izany na emotra amin'ny fotoana manaraka indray ny fifanatrehan'ny depute sy ny governemanta tokony anomboka rahampitso alakamisy valo desambra avelantsika ny amin'izay fandeha hivadika lafim-bavao hafa mihitsy kosa indray isika saika mivady ny fianarana amin'ny asa avokoa ny ankamaroany tanora mpianatra amin'izao manampibetsaka azy ireo amin'izany ny fisian'ny asa ampitain-davitra mbola tsy ampy anefa nitraika efa afahana mampiroborobo izany sehatry ny asa ampitain-davitra izany ka izay indrindra no nahatonga ny fikambanana anjomara sy rivo-bavao anampitosika ny tanora hiditra any amin'ny sehatry ny matihanina kokoa ho an'ny omaly nisitraka fanampiana manokana avy tamin'ny fikambanana ARB ireo mpianatry ny oniversité UPRIM nivoaka tamin'ny volana novambra lasa teo tamin'ny fanomezana manokana ary amin'ny alalan'ny fampiofanana ihany koa niarana tamin'ny matianina ao amin'izany taorantsika ny agnom-bavao mahakasika izay saika sahirana amin'ny fitadiavana asa avokoa ny tanorana vita fianarana eto amintsika olana antsy fampi ny sehatra asa misokatra masano ny isan'ny tanora miditra amin'ny sehatry ny asa fa olana ho azy ireo araka izany ny fisian'ny asa ampitain-davitra izay efa mahazovahana eto amintsika tombony goavana ny fotoana satria maro amin'ireo mpianatra no mbola mianatra kanefa mampivady izany amin'ny asa sahady eny anatin'isan'izay moa zany ah dia zay no natonga nahatonga taty mba te hiaino an'ilay izy mba te hafantra hoe ona fomba hitadiavana asa en ligne satria za taloha tsy de nahain'la izy sady tsisy mpanazava koa ny azoko amin'ny formation zany de be de be zavatra haiko satria taloha za tsy nafantatra momba nresaka zany freelance zany tsy mba nafantatra zany resaka ka contrat de travail zany hoe le cdd sy ny cde reny fa nohon'la formation teo zany a de nafantatra hoe ahonina atao
ba ahitana ny sonligne dia ahoana ny mahakasika ny resaka contrat, dia ahoana ny fomba fangalana karama miresaka en sonligne, dia ahoana ny fomba fanaovana entretien par appel vidéo par exemple hoe Skype. Ilaina mpianatra le izy an, satria ianao zany ny fois vao manao fonte en ligne dia mba hoe manana serasera amin'ny olona, mba manamaro communication atao amin'ny olona zany le izy e, mbo afaka konkoa le mba hoe manao fanaon'ny olona ianao zany, mba miavao mba hoe rehefa mba misy ohatra izao ny antsy dia mba hainao hoe raha misy situation izao dia mba au courant foana ianao. Manampy betsaka ny tanora amin'ny fampananana sy ny fisian'ny asampitain-davitra. Hitahomanana finiavana amin'izany rahateo ny tanora malagasy saingy tsy mbola ampy ny traikefa hoenty mamolaka azy raha ny fanazavana. Azo atao ny miditra amin'ny sehatry ny matianina amin'ny asa amin'ny alalan'ny aterineto, tombony goavana ny tsy filana diplôma sy mari-pahaizana manokana amin'n'ity sehatra iray ity. Ny fivelaran'ny asa amin'ny internet moa zany amin'izao dia tena miroborobo tokoa, satria nanomboka tamin'ny fihiboana nakaty be dia be mihitsy ny orinasa na eto toerana na any ivelany hoe tsy maintsy miasa amin'ny alalan'ny internet, dia be dia be ny asany forona atao anatin'izay zay azontsika atao amin'ny internet. Be dia be ihany koa zany ny teo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy eto toerana hoe lasa misy tolotra momba an'izay zany izay ahafahana miroso manao an'ilay asa. Raha hoe ny fahafantaran'ny tanora sy ny fifehezan'ny tanora an'ilay izy aloha eto amintsika mbola somary tsarotsarotra ihany zany, satria tsika moa zany somary amin'ny maha hoe firenena an-dalam-pandrosoana antsika tsy ny olon-drehetra no hoe afaka misitraka ny internet, izay aloha zany zavatra anankiray. Dia sarotra ho an'ny tanorantsika zany hoe hiditra anatin'ilay sehatra, satria na ny internet ary mbola voafetra zany ny fahafahany miditra amin'ilay izy, na zany na tsy zany a, be dia be ny tanora hoe vonona zany hiditra amin'ilay izy, ary rehefa tena hoe manana an'izay fitiavana an'ilay internet izay zany izy sy ilay asa zany, dia mahafehy tsara an'ilay izy satria afaka ampianarina soma tsara izy io, ary afaka fehezina soma tsara, tsy hoe akory hoe ny anatra n'ity filière ity ohatra hoe tsy misy idiran'ilay izy dia tsy afaka manao azy, fa mifameno mihitsy ara ny zavatra nenana tany ampianarana sy ny asa amin'ny internet. Mpianatra nivoaka tao amin'ny Université Uprime ny volana novambra lasa teo, ireto miatrika fampiofanana omaly dia tsy amin'ny plaja ampefilo ireto. Manome tantsoroka ho azy ireo hatrany ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina amin'izay sehatry ny fampananana asa izay. Mbola hivelatra ho an'ny mpianatra hafa ankoatriny ao amin'ny sekoly ity fampiofanana ity iray ny fanazavana, tanjona ny ampiaina ny tahany tsy fananana asa eto Madagasikara araka ny fanazavana hatrany. Vao maro lafina mbola hoarahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao, mbeloha ny hidirantsika amin'izay anefa fanao isinto anatina dokavaritra vitsivitsy. Atoizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao hodinihaniny amin'ny ampeny miheran-dorona rampitso ny volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakana taona 2020. Izay ny tapaka nandritry ny fihaonan'ny senatera sy ireo mpiasa eo anivon'ity andrim-panjakana ity tamin'ny birao maharitra ho an'ny omaly. Metoatra ny kosa ny fampandehanan-drara samihafa ao amin'ny anteny miheran-dorona iray ny fampitam-baovao. Tsy mbola nisy vaaolana tapaka mahakasika ny fandohanavana ny karaman'ireo mpiasa, saika ahitana korotana avokondra fampanjakana rehetra amin'izao erintaona tsy hahatongavan'ny taom-pifidianana izao. Andao hoarahantsika kosa ny fanampahanazavana mahakasika izay. Mpiasa manodidina ny 500 eo no tsiana ndray karama volana novambra atao amin'ny anteny miheran-dorona. Nizy malasa teo ny fananomboka ny tokony izy ireo omalina mpanantenana vaaolana tsy mbola nisy any fizany mandrakandroany. Nanio ny fitokonany mpiasa saingy tapaka nandritry ny dinika ny fanaovana tamin'ny birao maharitra fa hodinihana rapitso ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolam-panjakana taona 2020. Miato kosa nefa ny fampandehanan-drara hafa rehetra ao amin'ny anteny miheran-dorona. Voasokajy tsy mahay mitantana ny filohan'ny anteny miheran-dorona ka mahatonga izao korotana ara-bola ao amin'ny sena izao. Nanambara izany ihany koa ilay ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Mbola anao mafisin'ny mpiasa ihany koa anefa izany. Heverina ho hevitra ahafahana manongana ny filohan'ny anteny miheran-dorona ihany koa anefa izao korotana amin'ny fitakiana karama izao. Izay ivina fa araka ny lalàm-pandrenana malagasy dia ny filohan'ny anteny miheran-dorona no mandray vonjy maika ny toeran'ny filohan'ny repoblika enandro mialohan'ny fifidianana. Miazakazaka ny toetra ara-politika heritaona mialohan'ny fifidianana, ahitana hetsika avokoa ny drafim-panjakana rehetra.
manomboka indray ny fizaram-bolana eny amin'ny antenne meram-pirenena raha ny vavao miely manangasanga ihany koa ny fitsipaham-pitokisana ataon'ny solombavam-bahoaka ny leben'ny governemanta an'izay kristian miroso amin'ny fanangonatsiny ho an'ny fanalana ny prime ministra ny solombavam-bahoaka amin'izao mivadika vavao mahakasika ny fanatanjahantena kosa indray isika manoloana ny fanehoan-kevitra nataon'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena adinika roberto mahakasika ireo atleta malagasy tsy lasa-tany maorisy nandray anjara tamin'ny lalao sidriaso iandian'ny faharoa ambin'ny folo naneho ny alahelo miaro indray fo tamin'ireo atleta malagasy ny avy ao amin'ny antoko ery vavaon'ny madagasikara samby ny madagasikara no tsy nandray anjara tamin'ny sidriaso isan'ny mahatsapa ny fampiteny fanatanjahantena malagasy ihany koa izy ireo raha ny fanehokeviny feno anjariana sy toda hadarvato ny fanomanana ny lalaon'ny nosy alohany olaram-pahamehana amin'izao fotoana hoy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena omaly teny amin'ny sehana ampiaramanidina ivato nitsehana ireo mpikatroka ny taranja baskety avy any egypta diso fanantenana ireo atleta malagasy izay efa nanomantena nandritra ny roa taona fa hiatrika ny CGSOI ao maorisy hoy ny fanambarana avy amin'ny antoko HVM izy ireo izay nandefa ireo atleta malagasy tany amin'ireo CGSOI roa farany nandritra ny fotoam-pitondrany lalao ara-pirarahiana tsy misy filaharana hotratrarina nefa no namaritan'ny ministry ny fanatanjahantena izany tamin'ny CGSOI 6:30 sy 8:30 no tonorana vatsy ireo atleta ary mbola nahazo fanomezana ihany koa ireo nahazo medaly tsy nampiomanina nefa ireo atleta fa tsy andray anjara iray andro mialohan'ny andro tokony niangianana ka maorisy tsy naharenesana teny ny ministera raha tsy aivona nanaiky ny fandraisana anjara amin'izao CGSOI izao ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny 20 jolay lasa teo lafim-bavao hafa hatrany anatin'ny fahasahiranana anakabeazan'ny orinasa tsy miankina ankehitriny hoy ny fivondroana ambeny orinasa afaka basin'ny mpiara-miasa na ny GEFB mipetraka ny aiao amin'ny ho avin'ny sehatry ny fandrarana eto madagasikara amin'izao akatoky ny fifidianana izao azy ireo fanampin'izay olana goavana ny angovo izay vidiana lafo ilaina ny fampandraisana anjara ny sehatra tsy miankina anampy ny fampananana asa ialana amin'ny fikorotanana mety iseho raha ny fanehokevitra izy ireo tao arahantsika izay mametraka aia amin'ny fivoaran'ny tontolon'ny fandraharana eto madagasikara amin'izao akatoky ny fifidianana izao ny GEFB na ny fivondronamben'ny orinasa afakaba sy ny mpiara-miasa maro amin'ireo olana eo amin'ny sehatra tsy miankina no tsy mbola voava ankehitriny tsy hitantaratra ny fomba hiatrehana ny taona 6:30 hoy izy ireo manany sian'ny kondona ny vondrona manoloana ny toedraharam-pirenena ankehitriny tsy ho tombontsoan'ny sehatra tsy miankina kosa ny fanakorontanana eto amin'ny firenena hoy Rakoto Arsan Erlanto filohan'ny GEFB tokony ho araraotina hoy ny tena ny fisian'ny tsena misokatra any ivelany navoroka ny etiopia ohatra ao anatin'ny agoa dia misy 600 million de dollars akitriny zany tsena mitady lalana ho amboarina quelque part satria izay 600 million de dollars zay ny anjaran'ny etiopiana tao anatin'ny agoa isika nefa eto toerana dia misy zavatra maromaro sedray ny orinasa afakaba eo zany aloha le instabilité juridique izany fanjakana ovana ny lalàna mifehy ny zone franche dia ahena arak'izay a le tombontsoa ahafahana misitin'olona andraraha eto amintsika sakana mipetraka ahatrany anefa ny sehatry ny angovo lafo dia lafo ny vidin'izany raha hoarina amin'ny firenena atao amin'ny ranomasimbe indianina azo vinavinaina hoe isy 100,000 emploi ho foronina ao anatin'le tsena vaovao afaka hosy tombontsika izay a aiza ho aiza ny toerana sintsika sy ny angovo hoentin'ny olona manao azy satria ny mpifaninana amintsika raha tsy resaka fa tsy kenya raha tsy resaka fa tsy tany sasany manodidina antsika zay manao akoako dia
plutôt clé en main no menino fanzakana torany izy efa afaka tonga de sana subventionner ny énergie sy zay ka eto amintsika moramora kokoa le lalana afahana misintona ny olona hiasa ao amintsika nefa ny tsika zay voakitika izay lalana zay sehatra afahana ny sakana ny fikorontanana ny fampananana asany tsirairay ary mandray anjara amin'izany ny sehatra tsy miankina manaky ny ijerena akaiky ireo orinasa manararoatra ny satama afaka bakosa ny ondrina misy amin'izy ireo tokoa no tsy manao afa-tsy manafatrentana fa tsy mba manondrana mihitsy efa voasambatry ny zandarimarim-pirenena tany Tomasina ireo lehilahy miisa fito izay voalaza fa nahitany fa nitondra taolam-paty miisa fito amin'ny 50 sy 300 mahery misy velapandrika izay nataony zandary tany amin'ny lalam-pirenena faharoa tsy lavitra nantsapana niny alatsinainy lasabeo tokony ho tamin'ny 100 ora atoandro izay nahatrarana fiara iray nitondra olona miisa fito sy entana maro fandahoarantsika kosa ny angom-baovao mahakasika izay tao aorian'ireo angom-baovao azon'ny zandary avy tao amin'ny borgadin'ny kampanyny zandarimariam-pirenena tao Tomasina no nahafahana ny sambatra ireo lehilahy miisa fito nitondra taolam-paty maherin'ny 50 sy 300 fampitam-baovao avy amin'ny olontsotra nampilaza ny fisiana olona hitondra taolam-paty hiala avy any Mahanoro andeha any Tomasina no nahafahan'ny zandary nanao ny paikady rehetra ny alatsinainy lasa teo tamin'ny 100 ora atoandro tao antsapanana no nanaovana ny velapandrika nosavaina ilay fiara izay nampiaya ka tratra tao ilay mpamily sy ny mpanampiny lehilahy iray mpanelanelana mpimasy iray sy lehilahy efatra mpamaky fasana ary ireo entana maro nahitana gony ny sarona sy valizy ny sy taolan-dava 70 sy 300 ary taolam-poy 70 izay efa voafono tao anatin'ilay fiara no entin'ny zandary avy hatrany izy ireo ka natao famitorana raha ny fampitam-baovao dia avy any nosy varika no namaky an'ireto olona ireto ireo fasana nahazona ireo taolam-paty maro koa misy olona zay namaky an'ilay fasana hatrany am-potony zany rehefa nadiadiana moa zareo dia avy any amin'ny faritry nosy varika no namakinjareo andreo fasanareo nazahoany andreo taolam-paty ireo ny afatra ampitaina dia ny voalohany aloha zany ilazana ny amin'iny faritra iny a zay natsikaritra fa nisy favakiana fasana sy navery taolam-paty mba anatina sy ampilaza ty amin'ny zandarimeri atya Tomasina ato amin'ny compagnie territoriale moa zany misy anazy io a dia eo ihany koa ny fanentanana ny olona mba tsy hanao zavatra mamoa fady toy izao satria taolam-balo ny razana izany nefa dia misy ny masaky mangalatra mivarotra raha natao koa moa fanadiadiana zany a dia atya Tomasina sy any ampasamadinika no saikaetreretin-dareo a hitondrana an'ireo taolanareo mbola mitovy moa fanadiadiana zany a mampitaina amintsika eo ihany a ny toy an'izay mety hoe hatretiny fanadiadiana izay ataon'ny zandary mba hikarohana ireo olona paka sy mpividy ireny taolam-paty ireny omaly talata no natolotra ny fampanoavana ireo fitolahy izay voaroiroy tamin'ny fangalalana ireo taolam-paty efa pejy ny fahasalamana kosa indray ary tena atahorana indrindra ny oma miadana miamaro nefa ny fisehon'izany amin'izao ary tsy ny fidaona ihany ko toy ny oma miadany nono ohatra asoroana sy tsaboana sady tsy tokony hahafaty izany raha toka voatsabo any am-piandohana efa misy raha toy ny fitaovana vokatry ny fikaroan'ny manam-pahaizana malagasy anampiana amin'ny fitsaboana izay oma miadany nono izay isan'ireo vokam-pikaroana nanokana ny oniversite Antananarivo fotoana ny fampafantarana izany da kosa rahantsika ny fanadidiny andrelain'andriamasy doda kajanjato makasika izay samy mety ho voan'ny oma miadanono avokoa na ny lahy na ny vavy fa eo amin'ny vehivavy matetitranga izany azosoroana izany araka nytorohevitry ny dokotera manam-pahaizana malagasy iray zay tafaresaka taminay iresaka ihany isika fa satria tsy mivehivavy ihany ratra ny mamiadanono fa na ny lehilahy koa raha dratra ny mamiadanono a dia ny ampianarana zany zao a prévention zany hoe fisoroana isaky manao douche dia manao autopalpation zany hoe tsapahina moramora nono fa raha misy voamboanjo kely ohatra nyity na voana voanjo be ohatra nyity na tsy marary ary mitandrema fa mety efa nodule du sang a cancereux zay
na sanatria koa misy fevitosana ty ambanimbany elika ty a rehefa zahatra misy mivotivoty zany ety ambony susy claviculaire ty na ty amin'nyteny ety a mailomailo fa tsy hoe akory marary dia rehefa mivoty koa dia tsy mankany ampanohitra hoe alao orona vakinaingana etsetraetsetra tena diso be izay azo tsaboana raha teo ny omamiadanono ary tsy tokony hafaty raha voatsabo dia nampiandohana raha araka fanazavany dokotera satara velondreparany an-trany izay no fikaroana nanatry ny valo taona ka natafavoaka fitaovam-pitsaboana iray anampiana fitsaboana izany ny memoara izay nataoko tany ivelany dia fikaroana nanao prototipa ozy ny teny vazaha zany hoe fitaovana kely anankiray ohatra ny stylo izay intelligent ary ampiasainy mpandidy ampiasainay miaraka amin'ny mpandidy a mandidi ny mamiadana ka dia io stylo io daholo manondro hoe miparitakato ilay zavatra miparitakatsy miparitakaroa dia miala rehefa avy eo ilay hoe recidive zany hoe ilay fiverenan'ilay o mamiadana satria raha ny mason'ny mpandidy fotsiny no mijery hoe miparitaka azy izy a tena kely dia kely ilay fipartahany fa mila détecteur zay sensible be zany a mijery an'ireny a dia voatsipitsipina daholo ilay ganglion ny partahan'ilay mamiadana ka nanjary lasa nahafahanay tany frantsa nahafahana tsy sauve a olona tsy latsaky ny centaine de millier a sauve alana am'izay recidive zay a nahafahana tsabo olona be dabe a manano be dabe amin'ny fitsaboana ny mamiadanonono a nazaho premier prix de test tany ivelany zay isan'ireo vokapikaroana ampafantary oniversitena Antananarivo ao anatin'ny andia favaliny doktorial zay nanomboka androany ka hatramin'ny zoma izao mpikaroka telopolo menada roa amby roapolo avy eto Antananarivo sy fito avy amin'ireo oniversité hafa ary roa avy amin'ny oniversité any Douala any Kamerona no maneho ny vokapikaroany eny amin'ny tranombokin'ny oniversité any Antananarivo. Atezantsika hatrany ny fampahalalam-baovao miditra amin'ny andiany fahatelo sahady ny hetsika web colshorom iarahina amin'ny canal 7 events toreo andiany teo aloha dia izy ny fampiratiana ataondreo orinasa misehatra tanteraka eo amin'ny tsenany tsenanasa digital ampiavaka ity andiany fahatelo ity ihany koa nefa ny fahafahan'ireo tsy afaka hanatrika amin'ny vantana miditra ao amin'ny trano kalapifandraisan'ny web colshorom .dreamin.tv ao no anarahana amin'ny vantana ireo fampiofanana sy famelabelara-kevitra mizotra mandritry ny hetsika afahana mametraka CV ihany koa ho andreo mitady asa saingy tsy afaka tonga vantana etsy amin'ny plaza ampefilo mandritry ny hetsika andahorantsika ny tsara ho fantatra mandritra izay. Oye oye, web colshorom is back. Anomboka rahampitso ary tsy hifarana ratsy amin'ny sabotsy folo desambra izao ny web colshorom etsika natao any tsenan'asa digitala sy ampitain-davitra izany hoe ho andreo asa rehetra azo atao anatin'ny tontolo nomerika sy ny fampitan-davitra. Ankoatr'ireo orinasa manodidina izany tahaka ireo call center dia mandray anjara ihany koa ireo fitoeram-pampiofanana ho an'ireo maniry hiasa amin'ny sehatriny digitala io. Jusqu'à communication efa nandray anjara tamin'ny etsika web call showroom teo aloha dia hitanay hoe napetianay ilay izy a be dabe kokoa no nafantatra ny jusqu'à taorinan'izay voalohany indrindra izy mampanao formation a misy français a dia mampanao formation call center dia mandritra ny tietsika ity a dia manao promotion izahay seulement hoe ho an'ity ho an'izay tonga mitsidika anay a ka hanao inscription ho an'ny fidirana manaraka any dia manasa anareo izay tsidika anay dia tonga vasova tsara be ny aty a hitanareo opportunité maro dia misaotra indrindra dia misaotra ny mpikarakara rehetra ny web colshorom. Tsy fampiratiana ihany no hita ety amin'ny plaza ampefilo anatin'ny telo andro misesy fa izy ihany koa ny famelabelaran-kevitra iarahana amin'n'ireo ampitraikefa sy ireo mpampiofana isan-karazany avy amina orinasa lehibe. Ankoatra ny fampiratiana izay izy moa zany a dia mariana fa isy ny formation sy ny conférence moa zany mandritry ny deux jours izany hoe ley fa ny fahavalo a sy ny fahasivin'ny volana desambra ka ho andrapitso a dia ny manomboka izany moa zany dia ny formation a atotry samontamandresy izany hoe amin'ny folo izy io a dia ny comment trouver du travail sur internet moa zany a no atolotra ho anareo manaraka izay a ny zareo avy eo amin'ny libertoir a ambraikimbe folo ary ny mamarana anazy amin'ny roambe folo ka hatramin'ny ray ora iny izareo avy eo amin'ny webhelp fidirana tokana ihany a roa arivo ariary monja dia efa afaka misitraka ny fampiratiana nareo a dia afaka misitraka ihany koa ny conférence sy ny formation a izay izy ety amin'ny plaza. Namoraina ny fandraisana anjara ho andreo tsy afaka ho tonga mivantana eny amin'ny plaza ampeflo ao anatin'ny web colshorom efa misy ny adresy hahafahana miditra sy manaraka mivantana ny hetsika
Akoatra ihany koa ho anareo izay any amin'ny provinsa moa izany sy izay rehetra miasa moa ka tsy afaka hoe manatrika mivantana etsy amin'ny plaza dia aza adino fa afaka arahanareo en ligne izy io izany hoe amin'ny webcallshowroom.jubin.tv no afaka misitraka an'izay ianareo ka afaka arahanareo daholy na ny fampiratiana na ihany koa ny conférence sy information izay mandeha ao amin'ny grand salle plaza amin'ny sarany 5000 monja. Akoatra ihany koa nefa dia afaka midéposer CV avy hatrany nareo en ligne izy io amin'izay société misy aty. Misokatra manomboka amin'ny sivora maraina ny vavahady eny amin'ny plaza Ampefilo andraisan'ireo liana manokana hiditra ao amin'ny sehatry ny asa ao anatin'ny hetsika webcall showroom andihan'ny fahatelo 2000 monja ny vidimpidirana amin'izany. Événement parrainé par ARB, Infolène 03881 348. Amin'izay isika karakarainy kanal 720 izay atrany dia antro sisa no isaina dia gadona ny fotoanany famehizany tarika irambilanja amin'ireo mpankafy azy etsy amin'ny plaza Ampefilo. Nizy mba ho avy izao amin'ny fitora hariva no fotoana sy miavaka ny karakarainy kanal 720 na ho an'ny fampisehoana izany na ho an'ny haingotsehatra ho fafinaretan'ny masony tsirairay. Mbola misy ny tapakily afaka jifaina ety amin'ny plaza Ampefilo itietika ity izay eo ambany fiahiny filohan'ny fikambanana andoara sy rivao andry matoa andry raobeliny toko sao atantsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay azy. Etsika anakatonana ny taona 2023 no ataony tasika irambilanja etsy amin'ny plaza Ampefilo amin'izy mba ho avy izao ikalonareo hira mampiavaka ny tasika hatramin'izay vonina ny anome ny kanto sy ny tsara indrindra ho aminy amin'io andro io. Efa andro sisa ny saina dia gadona ilay atao hoe fotoanany famezina irahana amin'ny raimbilanja satria dia averinay foana fa amin'ny fahasivy volana desambra izany hoe amin'ny zoma izao amin'ny fitora hariva ilay hetsika izany ato amin'ny plaza Ampefilo ato ho antsika rehetra izay maniry te hanatrika an'izay sehogoavana izay karakarain'ny kanal 720 izay dia efa saina sahady nareo satria efa misokatra ny fivarotana ny tapakila ety amin'ny plaza Ampefilo ety no misy an'izay fivarotana ny tapakila izay fandritany izao ny toerana satria araka ny fahafantatsika moa izany dia manapetra ary atao hoe rehefa feno ny fitoerana dia tsy misy tsony ny tapakila fa dia izao sahady dia efa asainainareo antsongavy ety amin'ny plaza Ampefilo ety maka sy mividy an'izay tapakila izay. Ihany koa ny gadona rock 100% ny mpankafy ny tarika irambilanja ho avy eny an-toerana amin'io andro io. Ankoatran'iseho isany ny angalian'ny kanal 720 izay mpikarakara manokana ny haingotsehatra ho fafinaretan'ny maso. Eo amin'ny resaka seho indray dia efa fantatsika fa ny kanal 720 no mikarakara ny dikan'izany dia efa mampanantena sahady izay fa na ny haingotsehatra na eo amin'ny lafin'ny lumière sy ny rehetrarehetra dia hita atao hoe sehatra tena anisan'ny goavana ao anatin'izay tontolo androka izay isika. Eo ihany koa moa ry zalahy ao anatin'ny raimbilanja misy mibatata ao misy mipapay misy niry misy andreo mpitendry maro isan-karazany ary atao hoe complet mihitsy izany zareo amin'n'ity seho miavaka anankiray ity averika ny daty fa asivy ny volana desambra amin'ny fitora hariva eto amin'ny plaza Ampefilo. 5000 ariary ny tapakila tsotra, 3000 ariary kosa ny famandrihana toerana ho an'ity seho amin'izy mba ho avy izao ity. Entanin'ireo rehetra mpankafy sy maniry anatrika ny seho ho avy anjifa ny tapakila etsy amin'ny plaza Ampefilo. Vaiampita any amin'ny maresaka iraisan'ny firenena kosa isika amin'ireto angim-baovao manaraka ireto. Ray volana tsy aoriana ny nanatanterahana ny COP27 tao Egypte nanomboka ny fivoriam-be fa 15 na ny COP15 natoka ny firenena mikambana ny resahana ny fahasamihafana ara-boajanahary no tanterahana ny Montréal, Canada. Zava-mananaina maherindray alina tapitrisa no ahiana ho lany tamingana. Manjavona tsikelikely ihany koa ireo tany lonaka mandidina ny 3.5 miliara dolara isan-taona ny sandany fampitehany roanjava mananaina hatramin'ny taona 2020 hoy ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana Antonio Guterres. Tanjo iraisana no tratrarina amin'ny taona 2020 niaro ny 3.5 ny velaran-tany sy ny ranomasina andahatra antsika kosarny akny COP15.
Alors que s'ouvre ce mercredi à Montréal la COP 15. Manomboka androany tany Montréal, Canada, ny fivoriam-be fa dimy ambin'ny folo na ny COP 15, iresahana ny fahasamihafana ara-javaboahary. Ikaondo mandritra ny roa herinandro, ireo solotenam-panjakana avy amin'ny firenena mahery ny 50. Tanjona kendren'ny COP 15 ny hiaro ny 30% ny tany sy ny ranomasina, izay lasibatry ny fapotehana amin'izao fotoana. Miavitsy ny tany lonaka mamokatra ary noho ny loto miparitaka miapotika ny ranomasina, manamafy ny fahasimbana ny fiovaovan'ny toetr'andro. Isan'ny tanjona ihany koa ny amerenana indray ireo faritra arovana manankarena zavaboahary, ny fampihenana ny fampiasana fanafody mamono bibikely ary ny fanatsarana ny sehatry ny jono sy ny fambolena aharitra. Mandeha ihany koa aty amin'ny COP 15 ny fitakiana amin'ireo firenena mandroso ny 100 miliara dolara isan-taona ho an'ny fahasamihafana ara-javaboahary. Mananika ny 3 miliara dolara isan-taona ny sandany fampotehan'ny roanjava-mananaina hatramin'ny taona 2020 hoy ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana Antonio Guterres. Talohan'ny nandraisan'ny fitenenana noho ny hetsika ny lanja sorabaventy, ireo tanora sy mpiaro ny fahasamihafana ara-javaboahary tao Kanada nandritra ny lahatenin'ny Prime Ministra Kanadianina. Mampiatrano ny 20%-n'izay fahasamihafana ara-javamananaina maneran-tany izay i Kanada. Nafindra amin'ny Kanada ny fandraisana ny COP 15 raha i Chine no tokony hikarakara izany, antony ny fisian'ny politika zero COVID. Ireo ministry ny tontolo iainana no tonga maro any Montréal raha toa ka saika ireo filoham-pirenena no tonga tany Sharm el Sheikh tamin'ny COP 27. Interrompu par des militants des peuples autochtones qui réclamaient la fin de l'invasion de leurs terres pour sauver la nature. Ny fandresen'ny Maroc tamin'ny Tirobu Terno Wautra tandritry ny fifandonana tamin'ny SPN Omaly rehefa nisaraka adisala tamin'ireo fanalavam-potoana ny rotonta. Isan'ireo niara-paly dran-dalambe niaraka tamin'ny vahoaka ihany koa ny oby ireo ny Lion de l'Atlas ny mpanjaka Mohamed Fahenina. Miomana hiatrika ny lalao ifandonana amin'ny Portugal amin'ny sabotsy hoavy izao ity ekipa ny magrebiana sy ny solotena avy amin'ny kontinanta afrikana antafiakatra amin'ny dingana ampahefadalana mandritry ny mondial ao Qatar ity. Navesatra ihany koa raha iverenana nisalanisa nandresen'ny Portugal ny Suisse miaraka tamin'ny enina no ray. Miaiko andreo lalao malikosa no tanterina amintsika ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Ny fahombiazan'ny endry dalaona nanome vahana kokoa ny fiarovana no nitondra ny fandresen'ny Maroc tamin'ny alalan'ny tiro but telo no aotra manoloana ny ekipa pirenena Espagnol. Nampitaintaindreo mpakafy saingy fanamboavana no nahafahandreo liohana avy anaty lasy nitazona aotra no aotra ny baolina hatramin'ny segondra farany ireo fanalavam-potoana. Manoloana ny efatraikefa nananandry zareo Espagnol eo amin'izany resaka fiadiana tompon-daka eran-tany izany amin'ny baolina kitra. Ny ompo sy ny ara-paly tamin'ny Maroc avokoa ireo petit baolina ty amin'ny kontinanta afrikana izy ireo rahateo no anony solotenany Afrika sy ny faritry Maghreb tafiakatra amin'ny dingana ambony hatreto ho an'ity coupe du monde ity. Izareo tsy nahatana ny hafaliany omaly ny mpanjaka marokanina Mohamed VI izay nandray anjara tamin'ny fidinana an-dalambe niaraka tamin'ireo mpanohana rehetra. Firenena maro tahaka ireo raha araka nandritra ity fifaninana ity ihany koa no mirehare tamin'izao fandresena manatantara natolotra ireo Lion de la Classe ireo. Cette nuit, on est très, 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 très content parce qu'on a gagné l'Espagne et on a qualifié au quart de finale et j'espère qu'on va gagner la Coupe du Monde. Tsy mora nefa ny fahazoana tapakila iakara indray amin'ny manasadalana ho an'i Maroc saingy ambony tokonaina ho an'ireo mpakafy. Isa mavesatra mantsy no nandavoan'i Portugal ny Suisse omaly hatrany. Ho an'ny ity ampahavalon-dalana ity dia tamin'isa enina no ray no nisarahandry zareo portugais tamin'ny Suisse
Lalao izay tsina andraisan'ny Cristiano Ronaldo anjara loha saingy namira piratany Gonzalo Ramos tamin'ny alalan'ny baolina telo nampidirina. Ho fantatra amin'ny sabotsy izay ny toy ny tantara any Maroc sy Portugal izay ifanandrina aoriana io ny lalao ifanatrehan'ny Frantsa sy Angleterre. Isantatra ny ampahefandalana kosa ny zoma izao i Croatia sy Brésil arahany fifandonany Pays-Bas sy Argentine. Amin'izay maresaka iraisam-pireneny izay hatrany telo volana latsaka aty aoriana ny nahafatesan'ilay tovavy kurde Masha Amini mihamafy hatranyny esi-bahoakany Iran tonga hatrany amin'ny oniversite ao Iran ny hetsika raina fifandonana mahery vaika amin'ireo mpitandro ny filaminana. Tsy navaaolana ny fidinany fotony nataony filoha Ebrahim Raisi teny amin'ny oniversite agny vavao makasika izay. Miova endrika saingy mihamazo vahana ny hetsi-bahoaka ao Iran tao anatin'ny telo andro izao no nanatanterahana ny fitokonana vaobe. Tanàn-dehibe manodidina ny 50 no ahitana ny fidinana an-dalambe izay ary anateven'ireo mpivarotra tsy mankasitraka ny fitondran'ireo mola mpitahiry ny nentin-drazana saika nidy avokoa ireo toeram-pivarotana tato anatin'ny telo andro. Androany ihany koa dia nihetsika ireo mpianatra avy eo anivon'ny oniversite fitokonana amin'ny alina no saika ataon'izy ireo manerana ny Iran manontolo. Tsy nampiemotra ireo mpitokona ny fisiny fanenjehana nataon'ireo mpomba ny fitondrana sy ny fidinana ifotony nataon'ny Ebrahim Raisi teny amin'ny oniversite izay misy ireo mpianatra manao hetsika. Vao maika ny amaro ireo tanora vehivavy sahy manala imasim-bahoaka ny voaly amin'ny lohany. Mitoy ihany koa ny fisamborana ankilan'izay ataon'ireo mpitandro ny filaminana. Araka ny tatitra avy amin'ireo fikambanana tsy miankina dia anarivon'ireo voasambotra tao anatin'ny herinandro akoatra ireo naratra. Raha tsy ivina dia telo volana latsaka teo izay no nahafatesan'ilay tovavy kurde Masha Amini tsy nitsahatry ny niamafy ny fidinana an-dalambe manohitra ny fahafatesan'ity tovavy ity ao Iran manontolo. Vavaotany Iran izay reniko ny namarana ny fampalalam-bavaotsika hoany ity takariva ity fa toy ny manzatra trano milohany tena isatrantsika dia baroso aminao sahady niviana ny mety ho toetry ny andro hoan'ny rampitso. Niviana ny mety ho toetry ny andro voavinavina ho an'ny faritry Sava sy Diana dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary hoarahina rotsakorana any antoerana 20°C ny vinavina ho an'ny Marimbana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa ny faritry Boeny, Sofia ary Betsiboka raha toaka ho maloka ny andro any amin'ny faritry Mailaky any 24°C ny vinavina ho an'ny Marimbana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany koa any amin'ny faritra Laotra Mangory sy Atsinanana raha toaka ho arahina rotsakorana izany any amin'ny faritra Analanjorofo 20°C ny vinavina ho an'ny Marimbana. Ho maloka ny andro any amin'ny faritry Bongolava raha toaka ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Dasy eto Analamanga ary any amin'ny faritry Vakinakaratra 20°C ny Marimbana vao vinavina. Ho maloka ihany koa ny andro any amin'ny faritra Moronimany raha ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritry Matsiatrambony, Iorombe, ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana 20°C ny vinavina ho an'ny Marimbana. Ho maloka ihany koa ny andro any amin'ny faritry Anosy, Androy ary Atsimo Andrefana sy ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritry Menabe any 20°C ny vinavina ho an'ny Marimbana. Ny mety ho toetry ny andro izay tomboka lasy tomboka vavy no narakatona tanteraka ny fiarahantsika ho an'ny ity takariva ity ankasitrahana feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany manome fotoana ho anao amin'ny manaraka indray velomatomboka. Sakafo tianao rehetra.
Batazatol la manulchanao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tolonjule, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy lefa izay tiavanao azy. Batazatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.